iluluatin bovau. Nigadna Anjoani, hiro avyam nika fano fitrien ni kianze bari mamas na wam nifan meza na homologasyon ni kianze. Nivoka yan kyo ni fandarapto na sin la marecha mandida ni etik, ni alakami sin sabut wa vizaum. Utap chamni si amropulu oktobra izon ifto piasa nipkiamba na wam nivo mera malotein, misana ni fifdianan. Na defatarata smomba ni fiantsu na faninje napkiamba na vavau, ni flua ni seni, eza kutmanan. Andro vitsivitsy isan'ny isaina dia ho avy ny sabotsy 7 septambra izay anatanterahana miaraka ny hetsika imova karakarainy ABC fotoana nahazatrantsika amin'ny fandizana sy ny fiarahamifaly tamin'ity indray mitoraka ity dia imova non-stop no ny antsoina azy. Vavao iraisam-pirenena araka ny fotoana voatondro nandao tanteraka ny Afghanistan amerikana androany voalasa ny farany tamin'izy ireo dia efa naneho ny tanjany tamin'ny seranam-piaramanidina ireo taliban. Tupu klasi, tupu kuvafia tu ngeinjai ani afton izai ya itatia na mnao ireu vavau ni songa na tamiti anjuani di si ireu resabe ila panazavana ka amiazabanao nu manasani anku ya kamnei acham ni farani. Anbotsi kan diferan amin'ny ity atalata ariva ity ny kasika ny fiomanana amin'ny alalaon'ny abare amin'ny alakamisy ho avy izao efa tonga nanao fitsidihana mialohan'ny kianja ireo solotenan'ny kafa tamin'ity androany ity tonga ihany koa ny andian'ny faharoa amin'ireo mpilalao mila ravinahitra any ivelany arantsika ato anatin'ity fanendidihana ity araka izany fivoaran'ny fanomanana ity lalao voalohany hatrehan'ny barean'ny madagasikara ity ao anatin'ny fiadiana ny tapakila iatrehana ny amboara maneran-tany amin'ny 2020 izao. Vavao andrasany maro amin'izao ny hoe isy mpijery afaka anatrika ihany sa tsy ny lalao atao amin'ny alakamisy ho avy izao. Hatreto aloha tsy mbola nisy valy ny fangatahana nalefa ny fanjakana malagasy tany amin'ny CAF taoriany ny resabe samihafy ireny hoe ny federasiona nanony sopatra. Ny azo antoka kosa dia ity fanapa-kevitra navoaka ny CAF fa efa tamin'ny farany herinandro ity hoe tsy azo atrehina avokoa na wiklo ny lalao fifanitsanana rehetra amin'ny andro voalohany mbola ndrasana izay fanapa-kevitra farany. Ankoatr'izay mbola mila fankatoavana ihany koa ny kianja ben'ny mahamasina mialohany anaovana ny lalao eo. Androany no nitsidika teny an-toerana ireo teknisianina avy amin'ny confederasiona fitsidihana tsy azo ny mpanao gazety na raina. Raha ny fampitam-baovao avy amin'ny pejy tetikasa kianja barea kosa milaza fa ny lamina ary nahazoana ako ny miabo ny fitsidihana amin'ny ankapobeny mbola nirasana ny toy ny hoe ekena sa tsy ny anaovana ny lalao etsy amin'ny kianja be ny mahamasina. Etsy an-dany ny efa saika tonga avokoa ireo mpilalao nigadona tetsy amin'ny seranam-piaramanidina Ivato androany ny andehan'ny manaraka nahitana ny Romain Metanira Rayanna Ravelson Papas Dax sy Silvio Oesiro mitoy ny fampivondronana. Eo amin'ny lafi ny ara-pitantanana kosa indray mbola samy manenjana ny federasiona sy ny fitondram-panjakana namaly ny fampitandremana nataon'ny filohan'ny repoblika ny filohan'ny FMF ho maleriva tamin'ny alalanyity afatra nytsoratra ity. Mahalala sy mahay ny asany daholo ny mpiara-miasa ao amin'ny FMF mahereza ary mpiara-miasa ny tantara no hitsara ho izy. Ny marena teo namaly indray koa ny ministera ny fanatanjahantena nanamafy ny teniny filoha Rajoelina hoe tsy manaiky ny fanaovana takalonaina ny baolina kitra nambara ato anatin'ity fanambarana nytsoratra ity ihany koa fa hoe tsy mbola hita faritra mazava ny fanomanana ny lalao hifanatrehany barea amin'ny Tanzania aoriany ny lalao amin'ny alakamisy ho avy izao ny federasiona no tokony miandraikitra izany. Tsy aivina fa afaka 5 andro monja aoriany ny lalao voalohany izany hoe amin'ny 7 ny volana septambra ho avy izao ny lalao manaraka tokony ho ataony barean'i Madagasikara any Tanzania io. Raha ny fandaharam-potoana vonjimaika voaray ho amin'ny andro ny alakamisy ho avy izao isy fanokafana ofisialy ny kianjan'i barea mialohan'ny lalao anatrika izany ny kitany baolina kitra afrikana Samuel Eto'o aorian'izay voanomboka ny lalao izay fanandrina ny barean'i Madagasikara sy ry zareo avy any Benin. Tsy aivina fa firenena afrikana 5 no afaka ny ray anjara amin'ny tompon-daka eran-tany amin'ny taona 2020 izany hoe tsy maintsy voalohany eo amin'ny vondrona ny barea vao mety ho tafavoaka: Repoblika Demokratika ny Congo,
sy Benin ary Tanzania no iray vondrona amin'ny Madagasikara. Ny ekipan'ireo firenena ireo izay efa samy manao ny ainy tsy ho zavatra anatin'ny fanomanana amin'izao fotoana. Nanamarika ny faran'ny herinandro lasiny ihany koa ny vaovao samihafa izay nahitana taratra fa toa mandeha tsy misy jiro matetika ny fitondram-panjakana. Maro no mahita hoe lasa kitsapatsapa fotsiny ny fitondrana firenena. No hamarin'ny fisavitarana tamin'ny firosoana handranilalaon'ny Barre sy ny Écureuil ny Benin amin'ny alakamisy ho avy izao io izany, ny alohavan'ny famoahana mandadare ny 15 aogositra faran'ny 2 ho an'ny mpanohitra iray any ivelany any. Dia inona moa ny fampalambavao vahiny latsy ohatra iny ihany koa ny famoriana olona tsy manaja fepetra izay notariny filoha Andrajoelina tany Frantsa tany amin'iny faran'ny herinandro teo iny latsy ohatra izay vao mainka manaratsy ny saran'i Madagasikara indray amin'ny fotoana izay hiazakazana etsy eroa hiantsoana mpampiasa savola vahiny ho tonga eto amintsika. Arantsika ny andindininy ao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalambavao. Raha nity ny fitondram-panjakana dia nampiara ny fitondrana sy ny manam-pahefana frantsay ilay didy fampisamborana iraisam-pirenena na ny mandat d'arrêt international izay navoaka ny mpitondra maika tamin'ny 15 aogositra faran'ny 2 mba hahafahana misambotra ny mpitarika ny RMDM diaspora iray any Frantsa. Tsy izay ihany koa nefa ny azavanyseho fa na dia efa teo ampelatana ny polisy frantsay aza ireo olona ireo dia tsy nohazonona akory. Raha nity ny fitondram-panjakana dia ny fahamaroan'ny diaspora tonga naneho ny fitiavan'ny filoham-pirenena tao amin'ny ambasadin'i Madagasikara tao Paris 16e kinanjo ny tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana sy ny loza mety ho ateraka izany no nalaza. Fahombiazana sy fitiavan'ny vahoaka malagasy rehetra azy no hitan'ny fitondram-panjakana rehefa mijery ny sariny ilay fiaonan'ny filoha Rajoelina sy ny ampahan'ny vitsy dia vitsy tamin'ireo diaspora maherin'ny 4 etsy any Frantsa tamin'ny faran'ny herinandro lasiny. Ivotoeran'ny aretina sy foibena retina ahina ampididoza ho an'ny mpiarabelona kosa no ahitan'ny mpanara-baovao any Frantsa izany noho ny tsy fanajana ny fepetra fiarovan-tena nandritra ity fiaonana ity. Na itsy ity gazety ity naneho hevitra momba izany ary voatonotonona amin'ny lohateny mahamenatra ny firenena iray manontolo tahaka izao ny anaran'ny filoham-pirenena. Or la loi un jour, or la loi pour toujours. Navesatra ny famaritana nomeny ny mpanao gazety vahiny ny filoha noho ny famorim-bahoaka nataony tao Paris 16e. Le président malgache viole les mesures anti-covid, risque de cluster géant en plein 16e arrondissement, ou ity gazety ity. Tao anatin'ny tokotany ambasadin'i Madagasikara ity famorin'olana nataony filoham-pirenena ity tsy azony manam-pahefana frantsay anasaziana ireo olona izay nivory atao ary tsy azony vahiny baikona amin'izay atao anatin'ny ambasadiny ihany koa ny firenena iray. Niankina tanteraka amin'ny fahatongavan-tsaina ny mpampivory noho izany ny fampanajanana tsy ny fibohana. Ny olana kosa nefa ka nahatonga ity latsoratra tamin'ny gazety vahiny ity tsy nijanona ny hiboka tao amin'ny ambasady malagasy mandritra ny 15 andro ireto olona nitangorona tsy nanaja fepetra ireto fa efa lasa niparitaka avy eo. Izany hoe lasa loza mitatao ho an'ny vahoaka frantsay. I Frantsa izao ao anatin'ny 4e vaky tanteraka amin'izao fotoana izao. Avy hatrany dia mamerina ao an-tsain'ny mpanara-baovao itony lahatsoratra itony fa tsy dia miraharaha loatra ny fiarahamientana iraisam-pirenena momba ity aretina itiany izany filoha malagasy izany teo aloha. I Madagasikara izay nitanany rambony tamin'ny fanovam-baksiny ary loalarana tamin'ny fanamaivana izany aretina izany ho tsy mafy noho ny pesta sy ny kolera. Dia ny mpanao gazety vahiny indray no lasa mampatsiahy ny fepetra tokony hajaina amin'ny famorim-bahoaka tahaka ireny amin'ny mpitondra malagasy. Toraka izany ihany koa ilay lalao Madagasikara Benin izay manamarika ity herinandro ity ny fanapa-kevitry ny kafa izay nandrara ny hafana amijery ny lalao ny Benin sy Madagasikara indray no nampatsiahintsika fa ay mbola misy ameana ara-pahasalamana eto ka misy fepetra tokony hajaina sady lasa mamitaka ny vahoaka ny fitondram-panjakana no mamita tena toy ny hoe tsy mahay manavaka izany hoe politika sy fanatanjahantena izany ny ministry ny fanatanjahantena sy ny fitondrana iray manontolo afa-baraka ny firenena iray manontolo vokatra izany. Andaniny iza moa no tsy mahalala fa izany fitokanana kianjanany eka fety aman-danonana ary tena etsika politika tanteraka entina anehoana fa navita zavatra ny fitondram-panjakana
tahaka ny fitokanana fotodrafitrasa rehetra ihany. Tsy misy idiran'ny FIFA izany fety izany, tsy misy idiran'ny CAF ary tsy misy idiran'ny FMF ihany koa. Iza koa no tsy mahalala fa izany lalao fifanitsanana amin'ny fiadinany amboara eran-tanizany anie tahaka ity atrehan'ny Benin sy Madagasikara ity ka razan'ny FMF, ny CAF ary ny FIFA izany hoe tsy azon'ny mpanao politika idirana sy hitsabahana mihitsy. Izany ity ny fitondram-panjakana dia natao andro iray ihany ny fitokanana ny Kianja Barre sy ny lalao Benin Madagasikara 5 tsy neken'ny CAF izany no ny amena ara-pahasalamana izay mbola manakery eto amin'ny firenena fa indrindra ihany koa ny lalàna mifehy ny lalao misa 70 amin'izao fotoana izao izay atao amin'ny firenena maro tsy azon'ny mpijery atrehina. Fenitra amin'ny feny baolina kitra noho ny vanaretina coronavirus izany fa tsy hoe eto Madagasikara ihany. Fa dia maimay fotsiny mpitondra saika anararoatra ny fitiavan'ny Malagasy ny Barre dia nampifanandrify ny fitokanana ny Kianja sy ilay lalao iraisam-pirenena dia izao nitsangamenatra tanteraka izao. Dia niezaka ny manilika ny fahadisoana ho an'ny federasiona na tsy ny federasiona aza no mpikarakara ilay fitokanana saika natao talohan'ny lalao nefa tsy afa nanoatra ihany fa nampiemitra ny lanonam-pitokanana ny sabotsy 4 septambra. Maromaro ny tranga tsy nandeharaka izay niheverany fitondram-panjakana azy tato ato. Rehefa zohina ny anton'izany dia ny kitsapatsapa sy ny andrakandrana ary ny ambozizo izay lasa zatra fahazarana ho an'ireo mpitondra amin'izao fotoana izao no ny resaka politika. Tonga hatrany amin'ny fampifangaroana izay tsy tokony sy ifandraisana izany dia lasa fahafambaraka hatrany amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray tsy mbola misy vokany ary tsy mbola hita ny toy ny colloque régional du Grand Sud izay no karakaraina ny fanjakana volana vitsivitsy lasa izay amin'iny atsimo andrefaniny anefa dia maro ny sehatra azo karoina hitondra fampandrosoana n'iny faritra iny. Sehatra efatra lehibe no afaka hampandrosoana ity faritra ity izany fanokevitra samihafa ary lehibe amin'izany ny mikasika ny fizahantany. Alatsika ity fanendedina ity. Ambaza ombienombieny fa ny faritra atsimo no afaka hitondra fampandrosoana ho an'i Madagasikara. Atreto anefa mbola sarotra ny ahatratrarana izany. Isan'ny olana manakana ho amin'ny fahatanterana izany ny tsy fisian'ny fisiarana amin'ny indostria, ny tsy fisian'ny herinaratra sy ny fahalafozana izany. Eo ihany koa ny fahateren'ny siranatsamba ho toliala ka raha misy ny fandefasana entana any ivelany dia tsy maintsy miazo any Tomasina. Noho ireo olana ireo dia nanjary any amin'ny faritra hafa no mampiasa vola ny orinasa. Vitsaraka izany ireo mpampiasa vola lehibe tsy miankina ao an-toerana raha ny antontanisa misa 5/30 ny orinasa nitsangana ny taona 2020 tamin'ny renivohiparitry ny atsimo andrefana. Ny 20 amin'ireo misehatra amin'ny asehampamokarana fahatelo indrindra ny ao anatin'ny varotra, 3 amin'ireo asehatra faharoa ary 5 amin'ny asehampamokarana fototra. Sehatra maro anefa no afaka trandraina raha ny fanazavana izay mizara 4 mazava tsara. Litoralinatsika misy zany a potentialité touristique sy pêche na économie bleue izay manomboka resahana indray amin'izao. Potentialité faharoa dia ny ny pleine planta ny terrain zany izay ngeza dia ngeza. Potentialité fahatelo a ny mine izay anananay aty amin'ny atsimo andrefana na ny anaovana energia na anaovana activité hafa ohatra hoe cimenterie na zavatra ohatran'izany. Ary ny potentialité fahatelo a dia ny main d'œuvre. Isan'ny manana main d'œuvre be dia be ny aty atsimo andrefana. Ireo potentialité anankitelo efatra ireo zany a no hitanay hoe tokony ampivoatran'ilay faritra. Etsankilany manana anjara toerana lehibe ny fizahantany any atsimo. Tamin'ity taona ity ny fizahantany anatiny tany amin'ny faritra iny dia nahitana fiakarany ho an'ny isalo izao 300 ny tapatongavan'ny mpizahantany raha toa ka tsy nisy mihitsy izany ny taondasy. Ho an'ny hôtely iray tsy miankina ao Toliara kosa nahitana fiakarany 100 ny olona tonga tao amin'izy ireo ny volana aogositra iteo raha noarina tamin'ny volana jolay. Ny salama aloha sarotra amin'ny teny hoe salama e fa miezaky no salama zay ngamba ny irasana azy. Dia ny anakaty trano indray aloha ataonay hoe sanatria sanakatona satria fietreretanay azy hoe ny mafy efa
efa natrianay fietreretanay azy koa hoe mbola mafy noho izao nefa mety miandro koa fanaizanynatsy zany ary a zay ny safidy manokana hoe tsy anakatotrano mihitsy a fa iady amin'ny herinay manontolo a tady vaaolana mba tsikatonan'izay trano zay a sy atrehana ty pandemia ty hatrany farany raha izay manokana na dia atao ary hoe isokatra ny lanitry madagasikara amin'ny sehatry ny tourisme sy mivezivezena dia tsy mbola manantena mihitsy zay hoe ho avy betsaka ny touriste dikan'izay zany raha ohatra fa mieritreritra fivoarana aloha court terme dia zavatra fa misy fahitreretina zany tourisme lokala ny tsara propokonainyany ny fivoan'ny lanitra akory tsy midika hoe ho avy vetivety eo eo neo ny touriste fa raha dia mivoaka ary na dia misokatra ary ny habakabaky madagasikara dia mety mbola vitsivitsy ihany no ho avy betsaka ny antony mahatonga an'izay fa midika an'izay zany a aloha aloha tsy manantena an'izay mihitsy aloha dia efa mieritreritra zady dia n'izao hoe heritaona rotaona mety telotaona any a mbola ohatra zao ny tourisme eto madagasikara etsyankilany manambara fa mpisehatra amin'ny fizanytany fa mbola tsy ho fantatra mihitsy ny toy ny ity sehatra ity noho ny fisian'ny covid-19 tsy misy afaka ny maome ny daty mazava amin'ny fiverenana amin'ny fiainana teo aloha c'est compliqué parce que il rentre un petit peu d'argent à un moment donné et c'est à nous à gérer et faire en sorte que l'argent qui est rentré on ne le dépense pas et on le garde pour les périodes de vache maigre. Donc c'est un peu compliqué, voilà. C'est difficile hein, de donner un point de vue à l'heure actuelle parce qu'on ne sait pas trop où on va. Ni nous et ni personne, hein, je pense, puisque tous les jours il y a un petit peu des nouveautés en ce qui concerne cette crise sanitaire quoi, qui est mondiale. Hein. Nous, ce qui nous concerne à nous, franchement, j'avoue qu'on n'est pas trop mal lotis. On arrive à se débrouiller, à travailler un petit peu le week-end. Moi, je suis chef cuisinier, c'est mon métier, c'est vraiment mon job. Donc, on fait beaucoup de choses que ne font pas les autres restaurants. Donc, on essaie d'attirer un petit peu le monde. Antony Tsianovana ambanjavatra ny fanana ny tanora ny fahaizana amin'ny tsy faritra ity ireo teboka maro ireo noho ireo olana ireo nefa dia manjary miasa amin'ny faritra hafa izy ireo nanjary lasa ambany araka izany nefa mpandrosoana ny faritra ny avian'izy ireo misy araka izany hitetika asa napetraka entina anampiana ireo tanora ireo anangana ny orinasany manokana ao an-toerana ka misy ny fanampiana arabola entina anohanana manokana azy ireo izany ho ao anatin'ny sehatry ny fizanytany sy ny agribusiness izany mbola any amin'iny faritra atsimo iny hatrany tsy mbola mazava ny mikasika ny fitsanjana ny arena kibonytany eto madagasikara ankehitriny misy amin'ireo orinasa any amin'iny faritra atsimo iny ankehitriny tahaka ny basy toliary no mbola amiandry ny fanapa-kevitra avy amin'ny fanjakana maro amin'ireo mpona ihany koa izy nanohitra ity atetika asa ity no niverin-dalana amin'izany hevitra izany andaorantsika ny antsipirianzay mbola isan'ny malalaka ny tsena iraisam-pirenena raha ny mikasika ny arena kibonytany mitombo hatrany ihany koa ny tolotra amin'nyity sehatra ity ary isan'ny mahananjara teo any amin'izany madagasikara raha tsy resaka afa tsy ny kobalta sy ny nikel eto madagasikara nefa tsy fantatra mazavatra eto ny tena paikady amin'izany na ny lalàna mifehy izany aza izay tokony sipana voazana hatramin'izay tsy hitany momba azy orinasa maro misehatra amin'izany ankehitriny rehefa mangoronentana manoana izany ohatra amin'izany basy tuléara amin'izao ny fahefanampahatanteraka sisa no tsy nahazona ny valiteny mikasika ity orinasa ity ny fahefana mpanao lalana kosa resy lahatra amin'ny fiverenana ity orinasa ity indray mahabe fanantenana zany ny hirosoana miasa fitrandraha satria arak'ireny communication maro isan-karazany natao iaby rey fampiresahana mihana aman-jery fifanantoana amin'le tompony andraikitra maro isan-karazany na onivaon'ny governemanta zay na onivaon'ny ireo anteny miararoa tonta dia samby resy lahatsy ny rehetra am'izao situation posta covid ho avy zao fa ilaina ny tetikasa toy itony rehetrarehetra moa zany a dia
en faveur ni fiverena ni tetika sahiasa vokatra fandiro panatantera le be on a un exécutif zany mombola tsy voatoshe nambotsina saka amin'ny direct fa mino kosa zahay fa ny heno ny reny haino manjery indrindra moa zany mission spéciale zay nataonay tsy ny vaovao nandritran'izay andro maromaro zay fa hoe efa tsy ao intsony le fanolanana antaran'ny tompontany manodidina sy ny tetikasa bazy toliara. Ankehitriny maro ireo mponina noho ny verindalana amin'ny fanapakeviny tamin'ny fanoerana ity tetikasa ity. Ny ampy fanazavana raha fatao hoe misy raha mahafaty, misy oripaky ny raha tanay aby ho simba tamin'igny, de lafa nazo nahita an'igny cahier de charge igny aho ka ivandy aby raha rey keo am'izay aho aleo impoly hiaraka amin'ny bazy hampiasan'io bazy io fa hitatombontsoa raha eo fa fitaka be avao nataon'ireo olona nilaza taminay rey hiasa. Fa eo avao moa re tompontany sy tompon'olo re zao lafa natao resaky fiverenako amindrozy toy nanentana androzy rey aho fa vitsy zany gn'olo nandesiko rey ila fa tsy manantany rey avao zany ny micontre nanakireo zay tsy agnatin'ny état parceleur tamin'ny 2012. Fiarahamonina anay zao la mbô miraiky fandraisoa avao fa raha fa niavy le anay nandeha nagnatananarivo toy mary feo maro am'izay hoe nefa la jereko am'izay koa olo tsy agnatin'ny tany io olo manao menasy mba ho miraoraora. Tsy aivina fa efa nisy ny fifampiresan'ireo notable tamin'ny AGM sy ny SIM ankehitriny isan'ny andrasana ihany koa ny fanazavana entin'ny fanjakana sy ity orinasa mpitrandraka fasy mainty ity. Mikasika ny fitanterana andrenivohitra Kosa indray, manamafy hatrany ireo mpitondra taxi fa tsy ankasitrahana izy ireo ny hiasany ireo taxi moto eto andrenivohitra na lany na tsy lany eo anivon'ireo mpanolotsaina ny fiasany taxi moto eto andrenivohitra. Miantso amin'ny fandraisana andraikitra manoloana azy ireny ireo mpitondra fiarakaretsaka etsy ankilany, miantso ireo mpitondra taxi moto hampirana azy eo amin'ny sehatry ara-dalàna. Marihana fa hatramin'ny krizy ny COVID-19 no nampiakatra ny isan'ny reto farany. Androany moa no anodinian'ireo mpanolotsaina ity araray ity izay arahinao ato anatin'izao fanadidinina manaraka izao ny fivoaran'ny vaovao mifandray amin'izay. Fa tsy antoka ny ainan'ireo mpitondra fiarakaretsaka ankehitriny na ny vola miditra miaina kanefa ny vola mivoaka amin'ny fikojakojanan'ny fiara sy ny etra loha amin'ny fanjakana midangana raha ninambaran'izy ireo. Anisan'ny sehatra iray manimba ny asan'ireo mpitondra fiarakaretsaka ireo ny taxi moto izay tsy ara-dalàna kanefa mirongatra amin'izao fotoana raha ny fanehoan-kevitra. Miandry ny fanapaha-kevitra ho raisin'ny kommuna manoloana ny fanafoanana azy ireny ny mpitondra taxi. Aninaoko nga hita fa hoe rahalany ve moa asa tsy haiko zay mahamety azy eo ka fa ny tsy hitako zay lazaina amin'le izy aloha ny tena marina. Eny e, ka io ko ohatrany hoe raha misy moa zany ohatrany hoe manimba le asa ihany satria ohatrany hoe karaha mampatokony akaty lasany amin'ny taxi moto zany le izika zany mbô fiatraika an'izany ohatrany hoe manimba le asa zany ny tena izy tokony. Eny e, fizy tsy ara-dalàna aloha dia zay ny tsy mahanina azy fa raha ara-dalàna moa izy maninona. Manimba ny asanay zany satria normal ny asanay no angalarina de tsekianay le taxi moto fa lay satria izy tsy manataratasy tsisy taratasy izy de normal izy tokony tsy olana. Ankapobeny aloha misy hoe fiatraika be an'ny taxi zany amiko ny olona andeha taxi efa vonona ihany fa eo amin'ny vingt-zera zany ny sécurité no hitako hoe fahavoazana be. Ny tena fiatraikany aloha zany io efa mahita efa hatramin'ny makaina zao ka tôbily reo no mijanona de ka hoe nefa nyreo tsy hoe olona tompony fa olona miasa daholo mila vady aman-janaka de somary hoe mafimafy any.
manodidina ny 5 hatramin'ny 8 isan-kerinandro ny trangana loza teraka ny fitondrana moto raha nitatitra avy amin'ny polisy pirenena. Ny tranga roa amin'ireo dia amoizana ain'olona. Trangana pisin'ny taxi moto ny fisin'ny tinady avy amin'ny mponina andrenivohitra izay miaina fitohanana lava reny kanefa maika hamonjy fotoana raha andeha fiara. Ampitombo isa azy ireo ny krisy ny fahaverezana asa vokatry ny amehana ara-pahasalamana ny tohitohy hatramin'izao. Raha ny vavao azy teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra io arivo io dia tsy mbola nahazo fankatoavy ny fanomezan-dalana ho an'ny taxi moto io hatreto raha ninodinihan'ny mpanolontsaina. 5:40 no nanao ny tsia ary 3 no nankato. Ny roa kosa nanao vatofotsy, iray no tsy tonga nanatrika ny fivoriana. Ankoatra ireo avavao izay efa notanterahina taminao ireo dia mbola misy ihany koa ireto avavao ny songadina manaraka ireto. Ny fahafantaranao ny taratasy farany izay voaraikitsika teto Madagasikara mikasika ny lalao izay ho atao amin'ny 2 septambra dia fanapa-kevitra avy amin'ny fikafy de huis clos zany hoe tsy misy mpijery mahazo miditra. Zany natongan'izany satria arak'izao taratasy narefa ny federation tary amin'ny kafa fa hoe mbola tsy azo idirana eto Madagasikara. Mipetraka aminareo ty taratasy ity fa zao soratra ato cher secrétaire général, en référence à la lettre ci-jointe, nous prenons acte des circonstances et de la situation actuelle dans votre pays qui ne facilite pas la réalisation de la mission d'inspection de la CAF au stade Bayram. Zengan Isimiatun, Sinatun, l'ami inspecteur de la CAF. Il sort en étoile, il floue le même, il s'est intéressé à Koumanouga, comme secrétaire général de FIFA, il s'est en Deslantazia, en Deva, en Réo, inspecteur Terunala, izay tonga ranomaraina ka mahafaly anahy amin'ny maministra ny tanosy fanatanjahantena anahy ny milaza antsika vahoaka malagasy manontolo amin'ny anaran'ny filoham-pirenena fa homologe ny stadia Barea Mahamasina ho an'ny match amin'ny 2 septambra ary homologation définitife tia nomeny inspecteur ny kafya antsika eto Madagasikara. Eo amin'ny resaka pijery nangataka 20,000 ny ministera amin'ny taratasy faran'izay nosoloako sy narefantsika tany mikafo sy FIFA amina fangatana reconsidération ny kany Madagasikara par rapport amin'le huis clos ka dia mbola mahafaly anahy ny tenantsika vaoko malagasy sy ny mpitivoan-kakitra fa nankatoavy ny kafo ny fanomezana 10,000 spectateurs en baolina amin'ny 2 septambra izay ioanany Barea Madagasikara sy ny ekipe avy any Benin. Tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoany fampalam-bavahoany mikasika ny finoana no anoizantsika izany. Miara-mientana amin'ny fiadiana manoloana ny herisetra amin'ny vehivavy sy ny ankizy ny fikambanana fanilon'ny Madagasikara avy amin'ny fiangonana katolika romana ankehitriny. Antony safidianan'ny fikambanana lohevitra hoe miara-dalana miara-todi lavitra ho an'ny ankizy vavy sy ny tontolo ny mandritra ity zakabe fa sivy ho tanterahany ny fikambanana ity. Nanatrika izany Mikela Andrianjaka sy Rova Randriamixon. Miseho amin'ny endriny maro samihafa ny herisetra mianjady amin'ny ankizy sy ny vehivavy ankehitriny. Miantsehitra amin'ny fanentanana ny vehivavy momba ny ady amin'ny herisetra izay ny fanilon'i Madagasikara avy amin'ny ekara katolika. Etsika tokony natao ny 5:40 izany kanefa noho ny amehana ara-pahasalamana sy ny zava-misy eran'izao tontolo izao dia nahemitra ho amin'ity taona ity ny zakabe fahasivy sy ny fivoriam-be ny fanilon'i Madagasikara raha ny fanazavana. Izay resaka hoe fiajiana amin'ny herisetra mianjady amin'ny ankizy vavy dia tena loha hevitra iray lehibe eto anivon'ny fikambananay satria io dia anisan'ny olana mipetraka olana lehibe indrindra anisan'ny iainan'ny ankizy vavy eto amin'ny firenena ka izahay manokana dia manana ny fandaram-panabeazana manokana izay hoe stop vehivavy violence zany hoe
atsaro ny eritreritra mianjady amin'ny ankizivavy koa be azonay ny ankizivavy hatrambola kely mihitsiny a mba hoe prévention isoroana an'izay mihitsiny zany a no anabeazanay ny ankizivavy fa ankoatra ny fisoroana dia manentana ihany koa izay a mba hitsahatra mba hijanona izany ny fahanginana manoloana an'izay hoe eritreritra mianjady amin'ny ankizivavy izay isaky ny efa taona no anaovana ny zaika be sy ny fivoriam-be tahaka izao anaovana fakakevitra amin'ny fanabeazana ireo ankizivavy ho avy vondrona avokoa ny fanilo rehetra manerana ny Madagasikara hiaragnentana amin'ity zaikabe sy fivoriam-be ity izay mpiavaka ny fankalazana ny fikambanana fanilon'ny Madagasikara ankoatra ny fanabeazana ho an'ny mpikambana dia manentana foana ary anisan'ny adidy ho an'ny mpikambana tsirairay mihitsy a ny hoe mitondra ny anjara brikiny a mba hanatsara ny tontolo ny ankizivavy rehetrarehetra eny amin'ny fiarahamonina misy anazy io a dia amin'ny lohahevitra rehetrarehetra zay hoe hita fa hoe misy olana eo amin'ny fiainany ankizivavy dia anisan'ny jereny ankizivavy rehetrarehetra any amin'ny toerana rehetrarehetra any a mba hitondrany an'izay hoe inona ny fanatsarana tokony hoentina amin'ny toerana misy azy tsirairay avy tsy ho an'ny mpikambana ihany io a fa tena hoe ho an'ny fiarahamonina ho an'ny ankizivavy a eran'i Madagasikara omaly moa ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny zaikabe fahasivy sy ny fivoriam-be izay ataon'ny fikambanana fanilon'ny Madagasikara tena amin'ny ecart masinda pierre amboipo izay natomboka tamin'ny lamesa lehibe izany tapitra amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana oktobra zao kosa ny fepitoam-piasana ireo biromaritra eo anivin'ny seni efa nandefa ny taratasy fiantsoana amin'ireo vondrikery misolotena izany eo anivin'ny seni ny filohany tamin'n'ity herinandro ity andrasa naraka izany ny toy ny tsiraray ity anaoratsika ny antsepiranzay afaka roa volana no tapitra ny fepotoana iasany ireo ampiromaritra eo anivon'ny seni maloana izy izany dia miantso amin'ny fanendrena ireo mpikambana vaovao ny filohan'ny seni tafiditra ao anatin'izany ireo fiaramonim-pirenena misy ihany koa ny olona izay tendreny ny filohan'ny repoblika fanendreny antemeran-doola izay isolotena azy ireo eo anivon'ny seni tahaka izany ihany koa ny eo anivon'ny antemeram-pirenena eo anivon'ny fitsarana kosa no ahitana ny solotena avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana sy ny avy amin'ny fitsarana tampony ary ny avy amin'ireo ampisolovava eo ihany koa ny solotena avy amin'ny mpanao gazety ankehitriny kosa dia tapitra ihany koa ny fepitoam-piasan'ny OGM ka mbola andrasana ny fividianany mpikambana vaovao mialohan'ny idirana amin'ny fisaviana ireo izay solotena ny mpanao gazety ao amin'ny seni andrasana araka izany ny anarana hivoaka amin'ireo mandidina ny fifamoivozana kosa indray ny tokona ny mpiasan'ny iziparka ny maraina teo tapaka ny fifanarahan'ny kommuna tamin'ny iziparka orinasa hafa indray izao no iandraikitra izany parkina izany eto andrenivohitra nafindra hiasa ao amin'ny orinasa io ireo mpiasa ary miverina manao andrana indray ankehitriny maro amin'izy ireo no tsy manaiky izany misy teala mangataka ihany koa ny préavi maromaro ny fitaranan'izy ireo nanoloana ny mpanao gazeta tamin'ity androany ity raha tsika tahaka izao ny fanekeviny fito taona zany zay ny asa tato dia tamika teo hoe afindra orinasa amin'le hoe smgd le orinasa faky malina efa n'izay vao nampafantarina an'izany dia ny olanay zany hoe tamin'ny voaloha lehibe anay teo ny teny fa hoe homena daholo ny solde de tout contenay a tamika teo ny ova lasa conze fotsiny sisany dia le conze nefa nefa androany sisany zay ny farany asa ao a androany nefa le izy ary mbola tsy eo ampelatananay nefa tokony misy volanjaza ny conse a sy ny tombontsoanay ray manontolo dia ny tena olanay mbola manaraka konkoa dia hoe verina période de se zay atsy amin'ile orinasa nefa tompoko a zay cdi ary reo olo ireo tokony tsy hanao ese tsony satria olona efa mahay miasa ny daholona drian firitaona ireo dia eo mihitsy le aminay zany lasa ohatrany hoe fandrokananay amin'ny fomba kolako zany zavatra zany satria raha hiditra hiasatsy ary zay reo olo ireo tsy maintsy manana ny olony ireo zany hoe lasa ohatrany hoe atotohatra fiakarana alaiky izy a mba ampiasa an'le amin'ny toromarika an'le mpiasa vaovao ao dia raha avy eo miala moramora tsy mbola nazohona fanazavana kosa moa ny tompoandraikitra avy eo anivony ity orinasa ity raha nantsoana tamin'ny alalan'ny antso ataribi ny atoandro teo nilaza izy ireo fa tsy mbola eto an-toerana ny tompoandraikitra voalohany afaka mitondra ny fanazavana mikasika izany
Lafima vao afako sy indray andro vitsivitsy sisa no isaina dia ho avy ny asabotsy 4 septambra izay anatanterahana miaraka ny hetsika imova izay karakarainy ABC imova izay isany hetsika izay nahazatra antsika amin'ny fandizana sy ny fiarahana mifaly tany mihitsy indray mitoraka ity dia imova non-stop noho ny antsona azy misy ny hetsika ny maraina ary misy ihany koa ny hariva izay iarahana amin'ireo mpanakanto maro isan-karazany dorantsika ny fanazavana entiny mpanentana eo anivon'ny amena masoandro. Andro vitsy sisa no isaina dia tonga ny move non-stop. Imove moa izany dia anisany hoe hetsika ahafantarana ny ABC fotoana iray ahafahan'ny olon-drehetra manitsana manala ny sorisory amin'ny alalan'ny fanatanjahantena sy ny dia izany hoe andiny tena atao amin'io dia misy kaotra ihany koa ery ambony sehatra mampianatra an'izay dia izay dia izay ataony kaotra no atao. Ie, andihan'ny fahadimy izy ity kanefa dia natao hoe imove non-stop ny anarany satria izy ny tapakandro maraina dia izy ihany koa ny tapakandro hariva izany hoe mba hialana n'ilay hoe be olona be dia mety hoe tsy afaka hihetsika tsara isika dia efa voafetra ny toerana izany hoe voafetra ny isan'ny olona anatrika ny maraina sy ny isan'ny olona anatrika ny tapakandro hariva. Tapakila nefa dia efa azonao jifaina efa nomboka tamin'ny herinandro izay tapaka izay no azo jifainao amin'ny plaza mba hialana n'ilay hoe filaharambe rehefa tonga ny andro ny sabotsy 4 septambra dia efa afaka jifainao izay efa afaka anjifana dia mbola mitohy izay hoe fivarotana ny tapakily izay ao amin'ny plaza ao mandra-pahatonga ny andro ny 4 septambra era mbola misy moa izany ny toerana amin'ny sabotsy ho avy izao dia mbola afaka mividy tapakila isika entanina daholo ireo rehetra izay efa tonga nandritry ny andehan'ny 4 izay dia ireo mbola tsy nandeha namonjy an'izany move izany ihany koa dia entanina ho avy satria fotoana iray tena hoe afinaritra izy io ho an'izay efa namonjy dia efa nahita tsiro sy nahita hoe ohatrany ahoana izany move izany rehefa miaraka amin'ny ABC sy mena masoandro fa izy ity dia hiavaka tsara mihitsy satria ny coach professionnel be kanefany dia 3:30 monja ny vidimpidirana izany hoe 3:30 ny maraina 3:30 ny hariva dia nanjaranao misafidy an'ilay tapakila tianao ho jifaina hoe ilay amin'ny maraina sa ilay amin'ny hariva tsy maninona ihany koa raha hoe sady hamonjy an'ilay maraina ianao ny hamonjy an'ilay amin'ny hariva tena hoe zavatra mahafinaritra be izy ity satria izany manao fanatanjahantena izany tena ilaina be masoa ny fahasalamantsika rehetra moa manala an'izay hoe sorisorina andrehitra ny fotoana rehetrarehetra lavabe izay satria tamin'ny volana febroary lasa teo no nisy an'izay imova izay farany dia ho avy indray izany imova amin'ny sabotsy ho avy izao averika ana 3:30 monja ny vidimpidirana kanefa raha hiditra salle de sport isika hoe anao zomba sy ohatran'izany tsy vitan'ny 3:30 fa io dia tena hoe mividy mirary dia mirary ny entanana antsika rehetra na kely na lehibe na ny antitra na ny tanora ny salatona rehetrarehetra dia entanina avokoa na ny hoe miaraka ny mpinamana ny mpianakavy entanina daholo entanina daholo fa tongavy. Ny Tomasina kosa indray dia dibojano ny ankamaroany faritra iva any Andraona noho ny fikijany orinasa sesy nandritra ny 2 andro no anton'izany voankasika izany ao Valpinson Andrano Madio Ankiriry ary ny ao Bazarikely ary samy androany mbola maro ireo mponina miaina anaty rano noho ny fahatsiatsianan'ireo lakandrano lehibe mamoaka ny rano sy ny fanorenana tsy ara-dalàna ambony tatatra no mahatonga ny fiakaran'ny rano any Andraona. Ankehitriny dia isy ny fanadiovana ho atao fa aorian'izay ihany koa dia andray fepetra entitra anesorana ireo foto-drafitra sampetraka manamorona ny sy ambony lakandrano ireny ny eo anivon'ny kommune raha ny fanazavan'ny ben-tanàna nandritra ny fidinany ifotony nataony. Isan'ny miaina misy fahatomombanana amin'ny herinaratra ihany koa moa ity faritra ity noho izay toetr'andro izay.
Mikasika ny kolontsaina no domandry omaly ny mpanakanto Gaston Andrianony fantatry ny maro amin'ny fiangaliana ny kalony fahiny dimy amby valopolo taona izy izao no nindaosy ny fahafatesana raha nambarany zanany ny ao amin'ny tarika akika dia noho ny antony ary ara-pahasalamana izay nahazo azy ny taona lasa no nitarika izao fahafatesany izao raha tsy ahivina dia ny taona valo amby dimampolo sy sivinjato sy arivo izy ny nanomboka ny sehatra tamin'ny hira sy ny famoronana amin'ny telo septambra izao ny fandevenana izay atao any Ambatolampy atoerana ny aviny. Eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena kosa indray tsy ny baolina kitra ihany fa misedra olana samihafa ihany koa ny tontolo ny baolina lavalava eto Madagasikara amin'izao fotoana mitaraina amin'ny resaka kolikoly ireo mpisehatra ato anatiny ity taranja ity mikasa ny amerina ny tanjaky ny rugby malagasy teo aloha izy ireo amin'izao fotoana mikarakara hetsika manodidina izay andaorantsika ity vaovao tanterin'ny Jasela Anjara Feno sy Mampiomana Andrianjalala ity. Laharana faraky amin'ny 50 maneran-tany Madagasikara amin'izao raha eo amin'ny taranja baolina lavalava araka ny filaharana farany hita tao amin'ny tranokalan'ny Le Sport Info. Mbola tsara lavitra noho io no tokony ho toerantsika raha tsy hidirana kolokolo samihafa ny tontolon'ny rugby hoy ity mpisehatra efa ela ny etezana ity. Fa ny amin'izao tena vola izany manimba ny rugby na ny any anatin'ny kianja na ny ivelan'ny kianja. Manodidina ny rugby rehetrarehetra dia resaka vola. Fa ny taloha zany ohatra zay ny tantara hoe i Jongali tena mpivarotra teo Analakely ny antoka ny nandehanany tany Frantsa satria izy moa zany tsisy an'la délégation officialy fa somary mbola ny sazo teny an-tany mora izy fa nilain'ny firenena izy zany dia navoaka amin'ny fanjakana zany hoe ny fitiavana zany ny tena be dia be fa tsy dia nitresaka vola loatra. Mikasa ny amerina ny lenta ny baolina lavalava izy ireo amin'izao fotoana isetsika fampafantarana ireo mpilalao vao misondritra sy ireo mpankafy ireo tsara ho fantatra momba ny baolina lavalava karakaraina manomboka rahampitso. Ny zavatra iseho amin'io zany ny zavatra ao anatiny ao dia tantarany sport ny tratety Madagasikara dia ny rugby moa nisan'ny sport koa fa sport individuel daholo ny voalohany dia ny rugby ny sport voalohany sport koa voalohany dia mamitanisan'ny tantaran'ny rugby isataona isaky ny folo taona isaky ny folo taona dia ao koa zany misy hira mamomba ny rugby zay nataonany maki misy koa olona tsotra namorona hira ohatra ny Mija ohatra ny Johnny Bilango dia eo koa ny sary vidéo dia ny boky moa zany fivoahan'ny boky zay ny soratako dia misy boky ny soratany Monsieur Fabien ny teny frantsay dia ny ahako amin'ny teny gasy. Finiavan'ny kloba vitsivitsy no mikarakara ny hetsika teratany vahiny tsara sitrapo mpiangalo rugby ihany koa no manampy azy ireo tsy voaresaka teto hoe aiza ny ministera. Eo amin'ny ady amin'ny COVID-19 kosa any ivelany hiditra amin'ny dingana fahatelo amin'ny andrana momba ny vaksiny noforonin'izy ireo ny Koreana Tatsimo SK Biosciences sy ny laboratoire britannika GSK adraka ny fampitam-baovao dia naombo ny andrana natao tao anatin'ny dingana roa voalohany natao olona mandidina ny 4,000 avy amin'ny firenen-kafa no nanaovana andrana tamin'izany amin'ny tapany voalohany taona 2020 no hamoaka ny vokatry ny andrana andiany fatelo amin'ity vaksiny adiny amin'ny COVID-19 ity ireo mpamokatra azy ary amatsina ny firenena maneran-tany amin'ny alalan'ny rafitra COVAX ny SK Biosciences izay orinasa koreana mpisehatra amin'ny famokarana vaksiny nahazo famatsiam-bola avy amin'ny CEPI na ny Coalition pour les innovations en matière de préparation aux épidémies sy ny Fondation Bill and Melinda Gates mba hamokarana vaksiny isan-karazany iadiana amin'ny COVID-19. Any Etats-Unis kosa indray tafiakatra roa no namony ainy vokatry ny fandalovan'ilay rivodoza ida tany Louisiana any amin'ny tapany atsimon'ny Etats-Unis iny tapaka tanteraka ihany koa ny famatsiana herinaratra nanomboka ny alahady teo tokantrano maherin'ny iray tapitrisa no tsy nahazo herinaratra hatramin'ny alina namela taikaitra teo amin'ny foto-drafitrasany ihany koa ity andro ratsy ity tombanana mandidina ny 50 hatramin'ny 20 tapitrisa dolara ny favoazana vokatra izany araka ny
tombana vonjomaika nivoaka ny enina hatrany ny heriny arivo doza idao malariva nanao ny diany nankany amin'ny mississipi izy faritra izay misy ny fanjakana mandry indrindra eo anivony états-unis olona mandidina ny 275 noho ny etsehany antokondraraha amerikanina misy sana ny fitantanana ny ambeana na ny fema hiditra antsehatra anampy ireo trabona any afghanistan kosa indray nandao tanteraka ny afghanistan nitafika amerikana araka ny daty voatondro tamin'ity androany ity nankalaza ny fandresany kosa ny tao ankilan'izay ry zareo taliban androany maraina tori ny fiangan'ireo tafika amerikana nitotona teny amin'ny seranam-piaramanidiny kaboly ireo taliban niaraka tamin'ireo vatany de lamaro nanao ny fanamina force spéciale sady manofa ho fa ny asaina famantarana azy ireo nidina teny amin'ny maka niaraka tamin'ireo tompoandraikitra maro ny mpitondra teny ny taliban tao anatiny tsikitsiky tanteraka no nitondrany ny fanehoan-kevitra nandritra izany handaorantsika ny famitinana izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny France 24. Tao anatin'ny fihetsika feno firehareana tanteraka no nandraisan'ireo taliban eo ampelatanany ny fivehezana ny seranam-piaramanidina kabola ny maraina teo tafiditra amin'ny tarimaka izahay tsy misy olana milamina tsara ny zava-drehetra noho ny fanampian'andriamanitra hoy ny fanehoan-kevitra ireo taliban fotoana fahitalohany fidiran'izy ireo tao amin'ny seranam-piaramanidina io no nandaon'ny tanin'ny afghanistan ireo miaramila amerikanina niaraka tamin'ny fiaramanidina ny ainga farany androany ihany koa ny masovo amerikanina tany an-toerana araka ny fanambarany ny sekretaram-panjakana amerikanina pejy vaovao no misokatra ho azy ireo ankehitriny hifantoka kokoa any amin'ny lafiny diplomasia ny hetsika ataon'izy ireo manomboka eto ny hiraka nataon'ny miaramila no tapitra fa vao manomboka kosa ny hiraka raha diplomasia hoy hatranyny sekretaram-panjakana amerikanina asa voalohany ho tanteraina ao anatin'izany ny fandaminana ny fanohizana ny fitaterana ireo olona mbola taraiky any afghanistan mbola maheriny zato ireo teratany amerikanina tavela any amin'ity firenena ity miaraka amin'ireo afgan analiny manana ny tota taratasy ahafahana miditra any amin'ny firenen-kafa miaina tebiteby manoloana ny zava-misy sarotra ho an'ny mponina ao kabola sy ireo teratany afgan ny miaina ny zava-misy ao anatin'ny fidirana amin'ny fitondrany taliban izay tsy mbola ahitana politika mazava androany maraina tsy nisy niova ny zava-misy ny toy ny filaharambe eny amin'ireo banky mitady ny fomba rehetra isintonana ny volany ireo afgan tompokilasy tompoko vavy izahay vaovao avy any ivelan'izay no namarina ny fiarahantsika amin'izao ala izao mankasitraka fenoanao niaraka aminay hatramin'ny farany ary mbola mamefisoanao ihany koa zampitso amin'ny ora mazatra.